milaza famindray foa karaha tanteraka amin'ireo fianakaviany namonye ary mampahery azy ireo tanteraka ihany koa ny fitondra mpanjakana. Ny fahavononana io na sy aman'ny olana tsy vao androany akory no milazaiko, efa hatramin'ny ela no milaza ny ny aman'ny olana eto amin'ny firenena. Andeha androany hiatrika an'izany androany ary efa ny manaka-tsaina arapaka hiatrika an'izany hatramin'ny fotoana ny tenenako hoe vonona hiatrika an'izany ny tenako. Tsy mbola nisy ny nahadinika ny faritana mialoha ny nangatahan'ny filoha teny am-piandohana dia ny tsisy ny délégationna maro na kopy solivava. Teny zao hoe efa samy tompona raikitra tatana ny firenena ny teny ka natoka eo dia aleo tsy asiana mpisolivava na olona hitondra hevitra fa atovy fasafasy na ny andany sy ny ankilany no miady hevitra. Ary zany fantatrareo fa mba manataritarikely ihany amin'izay hoe miariny hevitra ijoroany zay hatramin'ny farany. Fanontaniana kosa no nafarin'ny filoha Rajoelina ny amin'ny mety hiverenana Andriamatora Ravalomanana. Fantatsika rehetrarehetra ny zavatra ateraka izany. Mety tahaka inona moa zany zavatra ka asakasaka samy mandray ny andraikitra tandrify anazy ny tsirairay avy amin'izay fanapahan-kevitra hoentiny sy hotapahany amin'ny tenany manokana. Nanao antsoavo an'ny vahoaka malagasy ny filoha Rajoelina manoloana ity fifanatrehana ho tanterahana ity. Fanapahan ihany zavatra hodiniana fa zavatra tiako amara ny vahoaka malagasy fotsiny dia tena tsy aka fanapahan-kevitra hiteraka korontana eto amin'ny firenena. Fanapahan-kevitra hiteraka fitoniana mafy ho an'ny vahoaka malagasy satria vahoaka malagasy no mila avotana ankehitriny. Ny Madagasikara no mila avotana ankehitriny. Ary eto dia miazo koa vahoaka malagasy rehetrarehetra mba hiaraka himbara mba hiosany fanamasina zay ireo manana eritreritratsy ao anatin'izao fionan'izao mba hitondra vahaolana maro tao amin'ny firenena. Betsaka ny fanapahan-kevitra azo raisiny ao anatin'ny fionana ary hoekeny raha toka hitondra filaminana ka izay fahavononana izay no nambaran'ny filoha Rajoelina fa entiny hiaingana.